Aoka ivavaka isika zany tokoa no feo sandratray Andriamanitra ray sanakary fanahy masino zay mpambona sy fanavitra ary mpanamasina anay mivory eto anatrehanao tokoa izahay ihaino ny teninao izay ampitondrainao ireo mpanomponao maro izay fa naifandimby teto ary saoranay ry tompo fa tsy lany hamamiana ny teninao ro hanambara izany teninao izany zahay hihaino azy dia mangataka ny fananao masina izay mpampianatra mahay sady farany hampifikitra izany amin'ny fonay ka tsy haizanay miala fa hanaraka ny sitraponao ka dia mitenenanay araka ny fombanao fa vono heno zahay ry tompo tianay saotra tompo tianay io amen. Ny tenin'Andriamanitra izay anjarantsika amin'izao toloteny fa 5:10 izao dia ao amin'ny Matio 5:10. Matio 5:10 vakintsika manomboka amin'ny andininy 20. Janoary fa mahatratra ny andininy 9:10. Matio 5:10 vakintsika manomboka amin'ny andininy 20. Janoary fa mahatratra ny andininy 9:10. Rehefa samy mahita dia vakintsika mitsanganana amin'ny anaran'i Jesosy. Falazaiko aminareo raha tsy mihoatra ny any mpanorandalana sy ny fariseo ny fahamarinanareo dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Efa renareo fa voalaza tamin'ny taolo hoe aza mamono olona ary izay mamono olona dia mendrika hoeloina amin'ny fitsarana. Fa izao kosa milaza aminareo hoe izay rehetra tezitra amin'ny raha lahiny dia mendrika hoeloina amin'ny fitsarana. Ary nazovy no anao amin'ny raha lahiny hoe olom-poana ianao dia mendrika hoelohina amin'ny sinodriona. Ary nazovy no anao hoe foka ialahy dia mendrika ho amin'ny helo mirehitrafo. Ary amin'izany raha mitondra ny fanatitrao ho amin'ny alitara ianao ary eo no mahatsiaro fa ny raha lahinao manana lahelo aminao dia avelao eo anoloan'ny alitara ny fanatitrao ka mandehana aloha ataovo izay hihavananao amin'ny raha lahinao. Ary efa miverina dia avao atero ny fanatitrao. Mihavana faingana amin'ilay mananady aminao raha mbola miaradia aminy ianao. Fandrao ilay mananady aminao hanolotra anao amin'ny mpitsara ary mpitsara kosa hanolotra anao amin'ny mpamatotra ka hatao an-tranomaizina ianao. Lazaiko aminao marina tokoa tsy ho afaka ao mihitsy ianao ambara-pandohanao ny vary ray venty farany indrindra. Amen. Ray masino manamasinanay ny fahamarinana fa ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Miarabantsika ampivory izay mahatratra izao sankery taon'ny tobo lehibe Ankaramalaza fa 7:70 izao izay ankalazaintsika eto. Ny teny faneva ary anisan'ny zava-dehibe io teny faneva io fa miova amin'ny fanavaozan'ny saina hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra. Iza no mahatadidy ilay faneva tamin'ny taondasa. Dia samy tabataba eo fa samy tsy tadidy moa fa misy izay mahatadidy. Dikan'izany aza vela handalo ireto faneva ireto fa misy dikany amin'ny fiainanao. Mitandrema fandrao hiala amin'ny fahasoava. Hebreo 12:10 ny andininy 5:10. Ka amin'izao kosa isika dia entiny mitanila eto amin'ny Romana voalaza eto. Raha jerentsika ry havana ity Matio 5:10 ity dia ity no atao hoe boky volamena eo amin'ny fiainantsika kristiana. Ary hita izy ity fa i Matio irery sy Lioka no manana azy fa tsy dia nanany filazantsara sinoptika loatra. Ny zavatra hita eto dia fampianarana ranoray ny amin'ny toetra tokony hananantsika kristiana. Izany hoe
etika kristiana. Ka raha ianao tsy manana mpampianatra ny tehamantatra ny ho toetritsika kristiana, dia vakio ny Matio 5 hatramy 7. Ireo no manambara fa izao no toetra tokony, na tsy atao hoe tokony moa, fa tsy maintsy ananantsika kristiana. Dia mampianatra izany Jesosy ary hazavainy Matio eto. Ny zavatra hitantsika amin'ny 9 dia misy fahasambarana 7 ao, 7 azafady. Sambatra tahaka izao, sambatra ny toy izao. Ary io sambatra io dia tsy mba mifanaraka amin'izay rehetra heverintsika sambatra amin'ny fiainantsika ankehitriny. Fa nilazainy eto hoe sambatra ny malahelo am-panahy, sambatra ny oro, sambatra ny malemy fanahy, sambatra ny noana, sambatra ny miantra, sambatra ny madio am-po, sambatra ny mampihavana, sambatra zay enjeny. Toa tsy mifanaraka amin'ny fahasambarana izay ataontsika. Izany no ambaran'ny texta izay nolazaina omaly fa ny izay heverintsika olombelona eo anaty ain'Andriamanitra dia ino? Fahavetavetana. Ka dia ilazaina fa izay no fahasambarana, izay ny etikantsika kristiana. Fa amintsika kosa raha milaza izay heverintsika fahasambarana dia izao no andikana azy. Sambatra izay manana ny ampy fa mihinana ny hanimpitoloha, fa miandry azy ny gout sy ny diabety. Izay no marina. Sambatra ny manan-karena fa miandry azy fa atao kidinapy ny zana. Izay ny sambatra. Sambatra ny maro anaka fa hovoany aretim-po izy amin'ny fitondran-tenany zana. Izay no izy. Fa izay no ahitsiny Jesosy eto, fa tsy ireo no tena fahasambarana, fa izay lazainy amin'ity andinin'ity. Ka dia io no toetra ananantsika kristiana. Io no fahasambarana dia ny fananantsika an'Andriamanitra. Ny zavatra mampieritreritra koa nefa dia ity andininy fehezin'i Jesosy fa manana ny etikantsika koa isika olombelona amin'ny maha olombelona voahary antsika. Ary io dia tsy noravain'ny soratra masina ary tsy noravain'i Jesosy. Ao izy amin'ny 7:10, aza taonareo fa tonga aho handrava ny lalàna na ny mpaminany, tsy tonga aho handrava fa hanatanteraka. Tsy nandrava izy. Diso ny sasany hoe rehefa mivavaka izahay dia tsy ilaina ny fomban-drazana. Diso zany. Tsy manary ny fomban-drazana ny fivavahana kristiana fa vao mamaky manamafy azy. Fa inona moa ny fomban-drazana? Dia tsy hafa fa ny fivavahana. Tsy misy olombelona zay tsy hivavaka. Ka diso zay milaza hoe raha mivavaka dia manary fomban-drazana. Dia hamafisin'i Jesosy zany eo amin'ny 7:10. Fa ny 20 no mampieritreritra. Fa lazaiko aminareo raha tsy mihoatra noho ny any mpanoradalàna sy ny fariseo ny fahamarinanareo dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Ahoana ny hevitra izany? Raha mamaky koa isika eo amin'ny Matio 7:20, ny andininy 7:10. Falozanareo mpanoradalàna sy fariseo, mpihatsara velatsihy, fa arindrinareo anoloan'ny olona ny fanjakan'ny lanitra, fa ianareo tsy miditra, ary zay miditra dia tsy avelanareo hiditra. Kanefa dia lazainy Jesosy eto fa raha tsy mihoatra ny fahamarinan'ny fariseo sy ny mpanoradalàna dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra isika. Inona ny dikan'izany? Raha mandinika ny Baiboly isika dia ny teny anankiray, ohatra izao 20 vakintsika izao, dia tsy eto ihany no manazava azy, fa hazavainy manomboka amin'ny Genesisy ka hatra amin'ny Apokalipsy. Rentsika tamin'ny lahateny teo. Fa aoka hanao izay mahamendrika eo anatrehan'ny olona ianareo. Fa ahoana kosa nefa ny voalaza ao amin'ny 5 amin'ny Matio, tandremo mba tsy hanao ny asan'ny fahamarinanareo eo imason'ny olona hahitany zany, fa raha tsy zany dia tsy manana valim-pitia any amin'ny rainareo zay any an-danitra ianareo. Sahirana isika kristiana amin'izany. Ary io no hitandremana amintsika mpiandra. Satria rehefa mahita ny soratra masina dia igny no fikiriny. Ary tsy amintsika mpiandry ihany fa amintsika fifoazana.
ny atao hoe fifazana moa dia ny fiangonana protestanta satria fiangonana posoavana atsika fa indraindray dia miraikitra amintsika mpiandry hany mpiandry ny mpiandry asika fa tsy fifazana fa ny fifazana iresantsika kristiana rehetra ka dia zao mitenitsika rehefa nary aza mitsara mba tsy ho tsaraina isika samy mba ny fahasoavana tsy fampitendry rangahy ka le fahasoavana io dia ny fahalemeny no reharehany ka eto jesosy dia mampianatra tsotra izao a ny resaka sosialy ary hitantsika zany tamin'ny texte maly fa jesosy dia milaza hoe manantsaina kokoa ny zanaky ny izao tontolo izao noho ny zanaky ny mazava sy le izy mangalatra no iderahany jesosy azy fa le fahaizany mampiasa izay ananany ka eto jesosy dia miresaka sosialy ka ny fahamarinana lazaina eto dia tsy fahamarinana hazoan'ny fanjakany lanitra fa fahamarinana azon'ny fariseo amin'ny zavatra takiny sy fiarahamonina satria tsy maintsy manao marina ny fariseo mba hilazana hoe fariseo reo mpanoradalàna reo izay milazay eto ka raha tsy mihoatra izany ny antsika kristiana dia tsy hazo mety ny fanjakana zany hoe le toetra ananan'ny fariseo amin'le zavatra kendreny tahaka antsika eto misy zavatra kendrentsika ka aleony tsy mihina sosoa maraina fa mandrombaka toerana eto tsy noho ny tenin'Andriamanitra fa noho izy hijorojoro tsy tiany ka misy zavatra ezana zany fa rehefa antrano agny isika na dia lakolosy fahafitelo aza dia mbola tara fa rehefa ty ankaramalaza tsy misy manao tara zany zany hoe miezaka hanana zay toetra zay izay no lazainy jesosy eto fa tsy fahamarinana fa tsy manam-pahamarinana ny fariseo fa mpihatsara velatsy zany no fahamarinana fariseo eto zavatra sosialy no mampianariny jesosy eto izy koa mampianatra ny sosialy ihany zao no lazainy rehefa mampianatra izy raha misy izy olona manasa anao dia izy anao no mipetraka afara tena resaka sosialy zany satria raha samy manasa o misy olo mihaja kokoa noho ianao a dia hiteny aminao le mpanasa anao rehefa ty aloha azafady rangahy mba meo toerana omenatra anao izy fa mbe mipetraha afara agny fa rehefa mba hitan'le mpanasa anao fa tsy mitovitovy saranga aminao le asaina dia lazainy ianao azafady rangahy mba misondrota aloha dia hoy jesosy manana haja eo amin'ny mpiarabela resaka sosialy zany ka dia mandaitra amintsika kristiana io fa rehefa tonga ato am-piangonana dia any aoriana no mipetraka fa manetry tena hono tsy zay le lazainy fa resaka sosialy fa ny mety ny aty aloha mandreny ten'Andriamanitra fa agnafaragna mitabataba avao afa-tsy zay misy fanamafisam-peo ka misy zavatra sosialy tahaka izay ampianarin' jesosy eto fa ny zavatra izay hita koa nefa ny fahamarinany jiosy dia fahamarinana poakaty fa tsy tena fahamarinana nefa dia lazainy jesosy eto hoe raha tsy mihoatra io fahamarinana poakaty io dia tsy ahazo izany fanjakany lanitra zany isika zavatra tokony fantatra koa nefa ny resaka sosialy ilaina fa tsy ankinam-pamonjena zay ny zavatra tokony fantatsika zany le fahamarinany fariseo lazaina eto ilaina zany amin'le zavatra taony fa tsy ankinam-pamonjena hitantsika amin'ny Mateo 7:20 vakina teo fa lozany fariseo izay mpihatsara velatsihy satria poakatiny azy manao izay hahatafavoaka ny zavatra ilainy vetivety kanefa izao koa ny zavatra misy ilaintsika ny fihatsaram-belatsihy ny lazako azy no manaitra anareo fa tena ilainao io fa rehefa misy kristiana tsy mahay mihatsara velatsihy mety tsy ho kristiana izy ilainao am'izao zany fa tsy ilainao rahatra zay na io fanaovana réservation place io fa misy fihatsaram-belatsihy io ary sika malagasy dia miary pery rehefa dianao le tongotra azafady tsy maninona haitsika zany tahaka izany koa isika kristiana na dia zavatra tsy tiantsika tsy magnay rangahy na dia olo tsy mifankahazo amintsika dia somary meheheny avao dia mody mihatsara velatsihy fa tena ao anaty tsy mifandray zany ary hita zany fa isika eto dia mifandramatra mifanosika ary avao hiakatra ty ankaramalaza ao anaty fiara hiany azy dia mifanosika ao ny plasika
kanefa de zay eto ny fampiarahaba ilaintsika ny fiatsaram-belatsihy tsy ilainao amin'ny famonjena fa ilainao am'izao samby isika fifoazana samby isika kristiana mody mifandray tanana nefa ny ao am-pody alotika ny fialonana misy zany mody mihatsara velatsihy eo de fampiarahaba ahoana rangahy ny fampiresaka anareo ny nifiko ihany nomeko azy rangahy fa zaho tsy azo an'iny fiatsaram-belatsihy zany ka isika olombelona dia lazain'ireo mpanao teolojia tsy mahay tsy manonta toetra antsika olombelona zany tandra vadikoditra amintsika tsy mahay tsy manonta isika fa izay rehetra antsika ataontsika dia fenota avokoa ka zany no mahatonga ny liturgintsika loterana hoe izay manafina ny fahotany tsy ambina satria tsy mahay tsy manonta isika na ny fijerintsika aza de fenota avokoa fahasoa ihany anefa fa misy ny fahasoavan'Andriamanitra ka eto Jesosy de mampiresaka mampianatra ny zavatra sosialy zavatra eo amin'ny fiarahamonina eo amin'ny andininy fahadimy amby roapolo sy faina amby roapolo de lazainy hoe mihavana am'izay mananady aminao raha mbola miresaka ianareo fa rehefa tsy mihavana ianareo dia ho mafimafy n'io zavatra io de tena mampianatra tsotry zao Jesosy am'izany de tsika zany fa rehefa misy misengesenge fa manana olona ambony manana havana amin'ny fitsarany apakaro rangahy kanefa io kotolongan-drano sambele zay mihambohana ny maro tsy maintsy mandoa ka iza ndraindray tsika rehefa miteny resaka kolikoly zany de cible ny mpiasa mpanjakana ohatra ny mpiasa ny fitsarana ny gendarme io ve ny tena ratsy iza rehefa mavita ny fianarana ireo magistrat reo tsy omena azy ny diplôme raha tsy andoavana 50 millions raha anao fanadinana polisy na gendarme ny zanantsika tsy tafakatra raha tsy mandoa 60 millions 40 millions tsy mahagaga raha récupérevany io vola io izy anono anonta izy mamerina ny volany ve sa ilay tsy namela le diplôme na ny fanadinana ho azony raha tsy mandoa izao izy ka io no eretrerentsika mora manometsiny ihany isika de zay no lazainy Jesosy resaka tsotra tahaka zay no lazainy hoe mihavana aloha fa tsy mety ny gidragidra lava ho any amin'ny fitsarana tsy ho mora an'io fa ianao olona zay manana ny marina de hivadika ho ratsy ihany rehefa tsy manambola fa tao voalohany hihavana resaka sosialy tahaka zany mampianariny Jesosy eto ka mampianatra izy ojerentsika ny andininy faha raika amby roapolo hatramin'ny andininy fahatelo amby roapolo izay tena ampianariny ny mahakristianantsika Jesosy dia nampianatra zany sosialy zany nisy zany koa tamin'ny mpaminany efa renareo fo avalaza hoe aza mamon'olona fa izaho kosa zany hoe tsy mampiasa ilay formule prophétique intsony Jesosy fa ilay formule de concorde zany hoe izao no renareo tamin'ny mpaminany fa izaho izay tompo ny lalàna milaza hoe aza mamon'olona fa izaho kosa milaza aminareo izay rehetra tezitra amin'ny raha lahiny de efa mpamon'olona izy anao afabela amintsika samy mamon'olona ataony réservation place efa hipetrahan'olona io zaho ngatsy olona de fa tezitra am'izany samy mamon'olona isika amin'io zava-misy zany samy tsy afabela fa de lazainy Jesosy fa tsy ilay fanatanterahanao le acte no zava-dehibe fa ilay eritreritrao izay miotrika ao am-ponao ka na de tsy mahatanteraka azy anao de fa namany mamon'olona ka dia manamafy an'izany Jesosy fa tsy ilay sosialy vetivety no zava-dehibe amin'i Jesosy fa ilay sosialy hitondranao amin'ny fiainana mandrakizay izay no ambariny eo ka rehefa jerentsika ny andininy faharaika amby roapolo hatramin'ny andininy fahatelo amby efapolo de tsy misy afabela am'izany efa renareo fa voalaza tao hoe aza mijangajanga fa zay rehetra efa mieritreritra ao am-pony de fa mijangajanga iza no afabela am'izany tsy misy afabela am'izany tsika fa Jesosy vao maika manamafy fa tsy ilay fanatanterahana fa ilay miotrika ao de fa otaka dia reseo izany isaky ny hanontany ao de fa misy feo ny fanahy masina tonga aminao tratran'izany kaina rehefa tonga amin'ny fialonana de ny teny reny
vonoiko io rangahy io. Tsy mety ny amono anao le feo ao. Tsy rarahako ka. De tahaka zany koa isika. Rehefa misy zavatra tsy mety antsaontsika de fa misy zavatra tonga ao. De miteny rery ianao, tsy rarahako, avela agny. Zaho avao no manao zany, avela eo, bo hita zay vokany. Io le feo ny fanahy masina, izay manamby tamby, mibisibisika aminao manamby tamby. Nefa izay rehetra iasan'ny fanahy masina moa manaiky an'izany. Fa ny tsy manaiky dia manatanteraka, izay mmpanaovy ny devoly azy. Ino any afarany? Fahafahambaraka. Ka de Jesosy de mampianatra antsika fa tsy le zavatra atao, fa ny fiheverana, satria tsy misy hanao ilay zavatra heveriny raha tsy fakotrehiny ao anatin'ny sainy zany. Zany no ambarany amin'ny andininy 720 hatramin'ny 720. Ary am'izany raha mitondra ny fanatitrao ho amin'ny alitara ianao, ary eo no mahatsiaro fanirahalahinao manana rahelo aminao, dia avelao eo anoloan'ny alitara ny fanatitrao, ka mandehana aloha ataovo izay hihavananao amin'ny rahalahinao, ary rehefa miverina dia atero ny fanatitrao. Iza no hatanteraka an'izany? Ianao anefa no manana ny marina, izaho anefa no manana ny marina. Ahoana ny hanenkeny eritreritro fa ireo pastora feheziko izaho no ifona aminy? Tsy mety amiko zany. Fa izaho no lehibe, tsy maintsy mandadidady amiko izy. Ahoana no hanenkeko fa izaho ray aman-dreny no ifona amin'ny zanako, fa tsy izy no mandalidaly amiko? Zava-misy zany. Kanefa de lazainy Jesosy eto fa ianao manana ny marina io no mifona aloha, fa tsy misy handray io zavatra ataonao io raha tsy mihavavana ianareo. Zany hoe ny zavatra tian'i Jesosy halentika amintsika dia ny fitiava. Izy any kristiana mantanteraka, tsy zany no ataon'ny sasany aza, fa manao voady izy rehefa vola namana miady aminy. Misy zany. Misy kristiana tsy tononoko ny aviany hoe nataony dia araka ny teniny teo nangalatra olony izy, tsy hita izy dia nanao voady am-piangonana. Zava-misy zany. Zany hoe le fiheverany sasany anaovany voady amin'ny fiangonana dia ny fahatantera heveriny fa voa io naman'io. De zay no anaovana fanatitra. Tsy izy rehetra, tsy isika rehetra nefa, fa misy ny manao zany. Ka eto dia ampahafantarin'i Jesosy zany. Ary zao ny zavatra tsarovo, isaky ny mivavaka isika ato am-piangonana dia manozo ny tena. Io tadidio. Zao no vavaka ataontsika. Ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay, mamela heloka tokoa ve ianao? Ary ny tena loza aza, raha miara mandohalika mandray ny fanasany tompo ianareo, raha eto le namanady aminao, ary ianao. Mandray famelan-keloka ve ianao sa mandray ozony? Zay no fiainantsika kristiana. Ka ampahafantarin'i Jesosy eto fa izao no fiainana kristiana. Isika kristiana zay mino, de izay no ampianarin'i Jesosy, izao etika izao, izao resaka sosialy izao. Fa ny tsy mino tsy hahafantatra zany na oviany izy. Ka inona moa ny atao hoe kristiana? Ny atao hoe kristiana dia olona izy anao any Kristy ary Kristy anao. Zay ny dikany hoe kristiana, fa tsy hoe kristiahana. Fa izay le dikany hoe kristiana, ianao any Kristy ary Kristy anao. Ka de lazay ny soratra masina ambarany fa izay rehetra ao amin'ny Kristy vita batisa de efa nanombo ninona ny nofony, ka niara-maty tamin'i Jesosy Kristy ary niara-natsangana taminy. Ko raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Zany hoe olom-baovao isika. Efa nanombo ny tenantsika, efa nanombo ny fahoriana rehetra, ny fahotana zay nazo antsika. Izay le dikany batisa amin'ny rano. Fa na izany efa natao batisa amin'ny Jesosy Kristy dia niara-nalevina taminy ary niara-natsangana taminy. Izay no fiainantsika kristiana, olom-baovao. Ary de lazainy Jesosy fa eto amin'izao tontolo izao ianareo dia manakory tsy namana izao tontolo izao. Tsy namana isika. Ary na manao hoana hiezaka ianao tsy ho namany jentilisa, satria tsy mifanaraka amin'izay rehetraretiny ny tointsika kristiana. Ka isika kristiana dia sady olona eto amin'izao tontolo izao no ivelana izao tontolo izao. Zany hoe efa miaina amin'ilay fiainana
ao amin'ny paradisa isika. Nefa zany fiainana zany tsy raisina any an-danitra. Fa raha agny isika no mandray azy dia agny isika vao atao batisa. Agny isika vao mandray fanasany tompo. Fa raisintsika eto zany. Kanefa dia zao efa nanombo ny tenanao, ny mombamombanao rehetra ianao miaraka tamin'i Jesosy Kristy. Ka ianao zay eto dia miaraka aminy. Ka hoy ny soratra masina, izaho no fananganana ny maty sy ny velona. Izay mino ahy na dia maty aza. Fa zay rehetra velona ka mino ahy, zay ianao io. Dia tsy ho faty ve sika? Io no manahirana antsika kristiana. Amintsika kristiana ny fahafatesana dia fifindra-monina, ary mora ny lazantsika azy tsotra hoe modimandry. Hoe namanao hoana ny fiainanao dia tsy maintsy hiaraka amin'izany fahafatesana. Namantsika ny fahafatesana. Fa ny tena lozany efa dia io no mampifarahona antsika. Io lazay ny mpandahateny eto eto, mbola misy zavatra tazominao ao amin'ny tiroaranao io sy amin'ny ondanao io dia fahatahorana izay fahafatesana izay. Io manao hoana tsy maintsy ho tonga. Ary tsy voaro ny devoly io. Fa ny azy dia fahambaraka ihany no mahatonga azy hoe fady. Satria vitanay ny ody ny fahafatesana. Fady zao fahafaty. Ny olo anankiray tsy latsaka 20 ny fadiny. Ka rehefa maty dia io ary. Tsy misy olo na maty fahatany amin'ny olombelona fa misy antony. Maty fa vinon'ny vadiny, maty fa vinon'ny zanany. Isian'antony aby zao rehetra izao. Kanefa dia mazava ny teny Jehova, izaho no mahafaty sy mahavelona. Ka lalana zay tsy maintsy aleo, ka aza misahirana amin'izany. Zany tsy midika. Da mandeha zay zanako zay dia ny amperitreritra ny fanontaniana. Nisy boky vinakiny, dia zao zay hoe ny fasana randriamanantena, ny fivelomana dia randrianantenaina. Ino baba ozy ny dikan'izay? Zaho anefa randriamanantena ny anarana. Dikan'izay izy fa mifasana. Dia niezaka nanazava aho hoe tena manantena antsika tokoa ny fasana. Io no fiainantsika. Na manao hoana tsy misy odina fahafatesana zany. Ary io aza no mandaitra. Raha mandany vola antapitrisana anao hitsaboananao, ary folo dia mahafaty anao. Satria izay ny lalany fiainana. Ka amin'i Jesosy tsy dia mivaky loha amin'io izy. Fa ny zavatra ivakian'ny loha Jesosy dia zao ny ahavita batisanao. Izay ny manahirana azy. Fa rehefa vita batisa ianao, na hanimboay, na accident, na matindrano, tsy maninona azy io. Dia tsika ny mpianatra tamin'izay. Firy amin'ireo mpianatra ireo no maty maritiora ary tsy nitaraina tamin'izany. Ka isika rehefa tratran'izany tsy mora ny miresaka an'izany fa resafina eto. Dia nataon'i Jesosy akory zahay mianakavy, dia izao avy nandevina dia mandevina koa. Mino azy fa lalana tsy maintsy aleha zany. Miova amin'ny fanaovao zany saina. Zany no takiny izao fanevantsika izao. Tsy ho zavatra tsy hampanafana io no manahirana anao, ary zany tsy midika hoe tsy mitsabo ianao, mitsaboa nefa aza mandily an'Andriamanitra. Ka ny fanontaniana dia izao, inona no hahafaty antsika kristiana? Io no fanontaniana zay tsy valeantsika. Zavatra tsarovana eo fa raha hoe kristiana anao dia mpiaradia amin'i Jesosy, efa nanombo ny tenanao, ny nofonao, ny filanao rehetra niaraka tamin'i Jesosy, ary voahombo tamin'i Jesosy zany, ka resy ny fahafatesana. Ka amin'izao dia olom-baovao ianao. Ka inona nefa no hahafaty antsika kristiana? Io no manahirana antsika kristiana. Ny filibanao amin'ny ota ve? Tsy io no hahafaty anao. Ary io no manahirana. Ary zay no manahirana antsika kristiana. Satria rehefa milaza ny fiangonana loterana rasa rehefa mampianatra, dia izao no rehefa mampianatra hanao batisa fanekena sika, izao no fadiny ny devoly sy ny asany rehetra ary ny fombany rehetra. Io tsy detaillevana. Fa isika kristiana aty indray koa no midetaille azy rehefa avy eo. Iny tena fahotana dia inona? Ny fijangajangana, ny fisotroan-toaka, ny vonoan'olo. Fa io tsikotsiko no ahoana? Fomba niza io? Fomba ny devoly io. Raha mandeha dia nisy mpianatra le kristiana, samby kristiana moa. Dia le anankiray misotro toaka. Le anankiray tsy misotro izy. Fa izao ny zavatra hita.
le anankiray misotro toaka manana vola izy dia ampidirina amin'ny kitapony ka rehefa mamo izy dia hararaoto le tsy misotro toaka alainy de zao izy fantatry le namany ihany fa tsy miteny izy anareo ny rangahy izy de tena very akory le rangahy inareo de fa raha zany ho aza misotro toaka de misotro toaka ka izy moa izy ny manonta izaho minontoaka sainao mangalatsy volako am'tamposary marina ny azy izaho misotro toaka va izy sa ianao maka le volako atako kitapoko ao de zay no zava-misy amitsika kristiana sasany dia manendrika inareo mpisotro toaka izy zao nefa de mpitsikotsiko izy nefa de manavakavaka izy ka ny fahafatesa ny ahafaty anao kristiana de tsy ny filibanao miniota fa raha zay de fa maty hely anao ianao manonta araka lazany anjakany kolikoli io anjakany zava-dratsy rehetra zay ataonao io de veriny sasany io tsy ahoton'andriamanitra ary io no any devoly io rehefa misy zavatra ataony devoly fady ka tonga eo anao de tsy misy kapohiny satria tsy lafo vidy aminy ny olombelona fa am Jesosy lafo vidy aminy tsy am Jesosy any ary retsika tamin'ny fampianarana teo fa na dia io devoly fahavalony io aza de ho Jesosy avoahy amin'ny anarako fa tsy vonoy amin'ny anarako ka lafo vidy am Jesosy isika olombelona fa ny any devoly de hita hoe rehefa misy tany fady mandeha eo anao de tsy maintsy voa amitsika kristiana nefa tsy zay ary zay no mampiliba antsika kristiana milala ota mandeha ho azy io fangalaran'olona io mandeha ho azy io kolikoli io satria ambinina vao maika mitombo ny fananay rehefa manao an'io izay ny lazaka hoe tsy le filibanao miniota tahaka anao mijangajanga mangala badin'olona io raha io no hahafaty anao de fa maty ela anao zao fa tsy io no hahafaty anao fa ninona ny tsy finoanao ny ten'Andriamanitra io no hahafaty anao ary tsy tradrano am'izany anao fantatr'Andriamanitra io zavatra ataontsika io tena mihanjahanja io nefa mbola omeny tombonandro ianao ho aty ankaramalaza isan-taona hahafoy an'io miova amin'ny fanaovazany saina betsaka ny milaza fo fa ny tanjona mialatsiny moa fa ankaramalaza ihany no mba avonjeko fa ny tobile lehibe telo tsy vonjeko de ny tanjona dia tsy maintsy makany ankaramalaza ho aloha tsy magnaza fa ny mpangaro-poso koa tanjona ny ho aty ankaramalaza mahazo vola na ny mpivarotra koa tanjona ka tsy fandehanana ty ankaramalaza no tanjona fa ny fandraisanao ny tenin'Andriamanitra izay no zava-dehibe tsy ratsy koa nefa ny mandeha ty aoko hazava zany koa ny fanebany sasany ankaramalaza avao no misy an Jesosy samy misy azy aby io fa misy zavatra fa ny zavatra olana amin'ny fiainantsika de misy zavatra efa zatra ny fiainantsika ka ilaintsika io misy zavatra ampianarintsika ny tenantsika io ohatra mahavoan'ny kristiana sasany zany de mifanenky izy aza mivoaboaka anao tsy voaka raha tsy vita ny toriteny zay izy vao manao besoin rehetra de fa ataony izay isanandro ka io no atahorana sao de izay no diantsika ty tsy azoazoko ny foko rehefa tsy tonga any ankaramalaza kanefa rehefa miala ity rano ity de avela eto aby misy mpiandry tsy miasa afa-tsy indray isan-taona satria tsy antogna azy ny asa mitoby misy azy raha afa-tsy teankaramalaza avao kanefa tsy niasa na rehetra zay tena nao sangisangy zay ny pastora hoe jereo izy fa io madio akanjo io no tsy miasa kanefa tsy voatery ho zay fa hainy mampirina ny akanjo nefa mahavoatery zay satria tena tsy miasa izy fa miandry ny ankaramalaza miandry ny eso atanana miandry ny fiarimena fa izany hono ka hafa ny zavatra ataony zay moa dia miandry omby zanaky tantsaha ka misy omby tsarety rehefa mandeha omby tsarety dia misy toerana amahanana azy ka na manao hoana izy rehefa tonga amin'ny toerana amaharana azy io tsy maintsy miady te hipetraka satria eo no hinanany mety tahaka izay koa isika ka na voky ilay konda nakere izy rehefa tonga amin'ny fotoana famahanana azy io tsy maintsy miola aloha sao de tratran'izay isika tsy de tsy azoazonao rehefa mitoerana misy anao afa-tsy akaramalaza nefa tsy misy fiovana avy aminao rehefa tonga aty inona ny fiovana antenay ny mpiarabelonao aminao ny fianakavianao ny mpiasanao fa miova amin'ny fanaovazany saina rehefa tonga agny ny manampahefana amin'ny mpiasany atao vantera rangahy ny fananako
misy banka ampialay io anao. Zay ve le fiovana azonao. Tonga ny agny ny vadiny anankiray avy aty izy de mitreromitrery ny vadiny tsy tahaky zany de misaraka satria avy aty Karamalaza tsy ifangaro amin'ny maloto. Tonga ny ray aman-dreny mitsena zany nataonao akory ty tragno ty, nataonao akory ny fambolena, miala teo tsy zanako anareo. Izay ve le fiovana. Miova amin'ny fanavaozany sainy hamantara anareo ny sitrapon'Andriamanitra. Zany hoe tsy mandeha ho azy zany lohateny zany fa misy kendreny amintsika. Sao de fa azaranare. Tsy anjarako ny mamantatra zany fa anjarantsika tsirairay. Fa mindraindray sika rehefa tonga eto de mifandevilevy ihany, to mijery olona hisiana am'zany. Fa matoa ny olona tamana amin'ny tenin'Andriamanitra de mitady favaoza. Nefa io tsy vita indray mandeha. Fa de araka ny vavaka zay ataontsika. Zay no hevitry ny fanavaom-batisa amin'ny rano. Tsy de marina ho azy rehefa vita batisa de tonga ho azy de mahazo ny fanjakany lanitra fa miady. Ka olo tera. Izao no hevitry ny fanavaom-batisa amin'ny rano. Ny Adama ela zay ao anatitsika tsy maintsy vononina mialala ny nenina sy ny fibebahana ataontsika isan'andro mba ho faty mba amin'ny fanirian-dratsy rehetra ary hiposaka olom-baovao. Miady mandrakariva ny fiainantsika kristiana. Ireo liberalisme de milaza hoe ny Andriamanitra reo malagasy hoy izy tsy azo antoka. Isaky teteky zao mivavaka. Petraka ampiangonany mivavaka, avy mandray mivavaka. Angamba hoy tsy atokisanareo ny Andriamanitra reo. Azy zany fa tsy antsika. Fa isika de mahatsiaro fa olona tsy mendrika am'izay rehetra ataontsika ka tsy maintsy mitady mifanerasera amin'Andriamanitra. Miova amin'ny fanavaozany saina. Mba hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra de zay tsara sy tanteraka no araha. Vonatreny Andriamanitra ray sanakary fanahy masina zay fahazy hatra amin'ny taloha indrindraka mandrakizay. Raisoa ny fitahirana. Vomiroatra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firesana sy fiombona fanahy masina hatra amin'izao mandrakizay. Amen.